Info, news, vauvau. Info, news, vauvau. Info, news, vauvau. Angasitrahana iatra ny tompon-kilaza tombokivavy ny fanarahanao ny radio madapo.com sy tv madapo.com amin'izao fotoana izao. Manana ny fahaiza-manao ny mpianatra malagasy, rofin'izany ny fampisehoana ny vokam-pikarohan'ireo mpianatry ny Institut Supérieur Polytechnique de Madagascar na ISPM mandritra ny roa andro tanterahana etsy amin'ny Hôtel Carlton Nanosy. Niainga tamin'ny zava-misy avy amin'ireo fonja eto Madagasikara no namolavolany Ratekerson Sandratrasana sy ny namany ny tetika asan'izy ireo fanorenana fonja moderna sy mamokatra. Fonga anareo ny eritreritra hoe aloha prison no fonja ny eritreretitsika hoamboanina fa tsy hoe zavatra kohatra hoe kianja ohatrany. Ny zavatra tena nampatonga anay aloha le izy aloha ny voalohany indrindra no surpopulation any amin'ny prison zay voalohany indrindra. Ireo nampirisika ireto mpianatra ireto amin'ny zava-bitany tanjon'ny fampisehoana rahateo araka ny nambaran'ny tale ara-bola sy ara-pitantanan'ny ISPM azavindra ety ene ny ampahafantarana ny tetika san'ireo mpianatra sy ihaonany amin'ireo mpandraharaha. Inona moa izany tompoko ny tena tanjona amin'ity salon ity? Ny salon izay karakaraina eto amin'ny ISPM eto amin'ny Carlton angany dia misy antony anakitelo an. Ny antony voalohany moa izany a dia ny fampirisihana ny mpianatra anao a ny fampiarana ireo zavatra nomena azy tany am-pianarana ary mampiasa ny fikarohana manokana zay karaha ataony satria aty amin'ny aty amin'ny oniversite zany a dia ilaina be fandraisana anjaran'ny mpianatra amin'ny fanamafisana ny traikefa sy ny fahay satria tsy ho vita ny ampianarana daholy a ny zavatra tokony ilaina. Faharoa dia nentina aty amin'ny Carlton zany a mba hahafahana manatona kokoa ireo olona maro zay mangataka sy matratra ary aty moa zany a no betsaka ny toeram-piasana ny olo ray aman-dreny a sy ireo ankizy mbola manomana ny baka dia miantso zany a ireo ankizy izay mbola mitady a ny tsipika ny salon dia efa fidirana tsy misy sarany a fa tsokatra ho an'ny rehetra. Eo zany a ny fahatelo a
de fampianarana ny ankizy an hiserasera ihany koa. Isika malagasy zany an dia betsaka no mavita zavatra fa ampianarina ihany koa hoe rehefa mavita zavatra dia mba velarina hotsarainy ny fitaramadivahoaka ahafahana mandray an ny tiana tsara sy ny tiana ratsy moa zany an ahafahana manatsara tokoa zavatra atao an satria zavatra iray an tsy lafo vazy foana dia ampianarina ny ankizy zany an mandrafika mandray ny torohevitra avy amin'ny tsipika sy ahafahany ankizy ihany koa miserasera amin'ireo mpandraraha sy ireo olona vonona ny ara-iasa ny mpianatra.